miaja ny anarako fondateur ny tranokala aizawaiza aizawaiza.com izay niforona tamin'ny taona 8 sy 12 arivo fito amby roapolo taona ray mpianakaviana efa manambady a dia startup incubé atao amin'ny Nexta. Ni aiza ho aiza startup alohany rehetra aloha roa taona zay dia tao anatin'izay roa taona zay a nisy olona maromaro efa niasa tao amin'ny aiza ho aiza fa amin'izao ny ekipa ny aiza ho aiza eo amin'ny kely amin'ny startup anazy zay tsy mbola en position hoe olona roanjato isa ohatran'ny Facebook na fa mbola miezaka dia ny tena activité any aiza ho aiza mireférencer ny entreprise zany hoe nitanjonay zany hoe ho hita anatin'ny toerana anankiray daholo ny zavatra miasa aminao amin'ny andavanandro dia raha zohina ilay resaka dia tsy resaka hoe fige bloqué hoe tourisme fotsiny na hoe resaka communication fotsiny fa ezahanay atao ao daholo zay matotra sy zay tena mbola manao an'ilay asa satria misy amin'izao mantsy ny zavatra misy araka ny teneniko teo hoe ny internet amin'ny malagasy Facebook dia ohatrany eny amin'ny Facebook ny olona afaka milaza izy androany hoe photographe milaza izy rapitso hoe videaste afaka pitso izy afaka milanao coiffure ambadiky ny amin'ny herinandro izy lasa dokotera tsisy vérification tsisy ny sasany ary tsisy papier tsy mijoro ara-dalàna ny tanjonay a miezaka miaro an'la olona tena manao an'la asa mba raha raisiko akaikikely zao ny mpakasary misy mpakasary eny amoron-dalana manao sary amin'ny 500 anazy iny fa ny zany aiza ho aiza atao raha misy mpakasary anankiray atao dia tena hoe photographe izay mihitsy no activité any fa tsy possible izy hoe raha pitsona iny izy tonga ao aminao dia zay koa any manao an'izao e fa le hoe information fiable zany ny zanay alefa en ligne dia force ny aiza ho aiza raha ohatra ka miditra ao amin'ny aiza ho aiza ny orinasa anankiray dia kama misy olona mitady ny activité any miampy ny toerana misy anazy zany hoe ohatra zao ataontsika akaikikely hoe photographe architectural Antananarivo dia raha misy an'izay ao amin'ny aiza ho aiza dia en première page en Google ataoko hoe farany lavitra angamba tia farany ambany fa ny garantie sy mampiavaka anay dia hoe première page Google zany hoe raha ohatra ka korbana zao miditra ao amin'ny aiza ho aiza dia hitadiny olona hoe korban consulting na activité en korbana raha amokle anareo dia tsy maintsy positionné eo amin'ny première page ny Google na Bing na moteur de recherche ny aiza ho aiza. Aiza ho aiza teny mivoaka amin'ny vavan'ny malagasy farafahakeliny eo amin'ny 50 isan'andro zany hoe itadiavana toerana anankiray hoe aiza ho aiza misy an'izao aiza ho aiza misy an'izao dia ny ataon'ny aiza ho aiza zany dia mamaly an'izay zavatra izay fa tsy hoe aiza ho aiza misy vady fa aiza ho aiza no misy orinasa aiza ho aiza misy toerana aiza ho aiza no misy événement manerana ny nosy tamin'ny taona 8 sy 12 arivo dia voateraka ny zanako lahy dia vo 2 volana izy a dia narary dia tamin'io izay mbola tany Antsirabe fa tsy tatia tanàha dia mivoaka za ainareo moa va ny Antsirabe rehefa ririnina mangatsiaka be ny andro dia mivoaka amin'ny roa maraina zany tsy anjaza dia nitady pédiatre no ny atomboan'io zavatra ao zany hoe mivoaka an-trano za dia tsy nahita pédiatre raha tsy tamin'ny 5 maraina nanontany olona via vanana zay olona fanena amiko dia nyteniko aiza ho aiza misy an'izao aiza ho aiza misy an'izao dia tsisy valiteny hoe na afa-po mihitsiny mba mijery ianao miaraka amin'ny internet dia ny adresse hitanao eny tsy adresse efa tsy ajoro tsony efa ataoko hoe lany daty efa tamin'ny 10 taona lasa sy ny ambony dia sahirana mitady zavatra dia tonga ny amin'ny 5 maraina zay za vao nahita pédiatre ny hoetiko tao an-trano dia avy eo mivoaka fandroa indray zany lasa nitady fanafody dia hoe aiza ho aiza misy mpivarotra fanafody amin'izao lera zao aiza ho aiza an'izao dia tamin'ny nandritra n'io fotoana io zany ny olanako hoe fa maninona ary mitady an'izany zavatra izany misarotra be nefa efa 8 sy 12 arivo zao tamin'izany d
nefa misy ihany tranokala hoe miezaka manao annuaire manao miezaka hoe mizara adresy amin'ny internet zany fa sady sarotra mampiasa anazy no ny information tsy fiable nefa le zavatra miatra manaina dia tao anatin'izay fotoanaizay zany no miteny hoe anangana zavatra anankiray ho azy zany mba ho moramora kokoa fitadiavana le izy dia mitady hoe inona ny atao anarany mihoatra ny orinasa rehetrarehetra hoe inona ny atao anarany dia tamin'ity moa ny orinasa tsy natao hoe kotona isoa fa hoe inona ny tena nanamarika le izy dia zay hoe aiza ho aiza zay zay ny teny ny teny verina tamiko farafakely ny tsy voaisako intsony e dia iny andro iny ihany koa dia vita ny loko any aiza ho aiza satria le W ty le W rehefa manontany ny zavatra anao amin'olo aiza ho aiza misy an'izao dia le olona makary a dia miodina ohatra zao a dia miodina ohatra zao dia le W koa moa amin'ny teny anglisy manome when aware dia when zany hoe aware izy amin'ny rehefa mitady toerana dia when izy a resaka événement amin'ny aiza ho aiza fa le W zay no tonga anazy hoe aiza ho aiza. Tamin'ny nanangana ny aiza ho aiza voalohany a tsy 0 ariary fa ataoko hoe tany amin'ny moins firy tany mihitsy ny olona moa tsy le miteny hoe zay départ 0 fa eto indray zany miteny hoe misy tsy départ 0 fa départ moins tsy fantatsika hoe firy zany hoe tsy le vola no olana voalohany tsy ohatrany tsy tamy mihitsy le sainae fa hoe tia mila mitsangana dia zao a ay mila an'izao a dia mitady an'izao atreto zany aiza ho aiza autofinancement daholo satria ianao na anazava le concept amina olona aza dia ozy le olona hoe tsy aleonao miompy akoho satria le zavatra resana eto resaka digital dia tsy hain'le olona sasany akory fa misy nefa mahafantatra le izy mihitsiny fa zay le nyteneniko teo hoe raha vao ny zavatra eto amintsika misy hoe madagasikara aoriana na gasy a dia hafa le contexte. Tsy mora tsy hitako inona ny zavatra mora koa moa ety e raha vao mbola velona ianao dia sarotra daholo ny rehetrarehetra dia araka ny teneniko foana amin'ny olona hoe raha mora io dia efa natao ny rehetrarehetra e dia misy mantsy ilay mikilay hoe ah zao ny eto Madagasikara zao ny eto Madagasikara zao ny kasy zao ny kasy fa na ianao monimonina na ianao mandroso e zay ihany ilay izy. Dia ny parcours ny aiza ho aiza nandritran'izay fotoan'izay natomboka anay tamina toerana kely izy tany Antsirabe dia ny olana tamin'ny fizahony a nytanjonao moa amin'ny malagasy ianao dia hoe ny malagasy ny tiako ho ato voalohany zany hoe ireo mpanao asa tanana malagasy ireo manao activité eto Madagasikara dia tianay hoe niditra tao nefa ny olana tamin'ilay izy a reo malagasy namanao compatriotenao reo ihany a no nyteny anao hoe tsy mety io tsy mety an'io eto Madagasikara e nandeha daholo ny teny be dabe sy ny ambony hoe tsy mety io e dia raha kely saina ianao dia nijanona fa amin'ny hoe tsy mora anazy dia ilaina mokon-doha lafindray ilaina mokon-doha le fandraharana dia ny nanantona anay tamin'izany voalohany tsy olona teto toerana akory fa tany ivelany hoe a tonga any a Madagasikara za hiditra ao amin'ny aiza ampijiriko amin'ny aiza ho aiza ny orinasako dia nazay aza gaga hoe fa maninona olona miaraka aminao eto tsisy manantona anao fa olona ry amin'ny 8 kilometatra ry miantso anao hoe miinterese anay zavatra io fa zay nefa tsy te hijanona eo amin'izay fa nitanjona tsy miova ihany hoe raha mora raha hita aminatin'ny toerana anankiray ny olona manao activité eto Madagasikara rehetrarehetra dia tsy very fotoana ianao dia tsy very fotoana ianao a dia mba hita daholo ny activité any rehetrarehetra zany hoe azo client daholo ny rehetrarehetra fa tsy hisy le hoe manangana dia efa avy eo midy satria araka ny statistika atao amintsika mantsy raha misy arivo mitsangana amin'ity taona ity dia misy arivo rodana ihany koa amin'ity taona ity dia tsy hoe projet an'olona ny ratsy tsy hoe le orinasan'olona ny ratsy na produit an'le olona ny ratsy fa ny olana an'zareo le visibilité an'zareo tsisy mahavita tsisy mahafantatra ohatrany za zao ndry ny akanjo kora manontolo reto a vita malagasy impression malagasy a t-shirt fournisseur gasy a pataloha gasy a le kiraro tsy asary a fa hoe mamelanja an'le vita malagasy zany hoe hitatsika
hitantsika amin'izao fotoana izao hoe miteny daholo ny olona hoe izahay manohana vita malagasy nefa ianao aza mividy fripy e tsy hoe ratsy ilay fripy fa raha tianao ilay malagasy namanao a dia mba mikiry ianao vita la vidy an'ilay zavatra vita malagasy ianao moa miteny hoe échec mala isaky misy mijery ianao success story rehetrarehetra any dia nitenen'ny olona la vie d'entrepreneur c'est la vie de rêve c'est zao fa ny réalité an'ilay izy a ambo aty ianao a dia efa veo aty a dia efa veo aty a miakamidina eo dia iny taloha ny eritreretiko échec kanefa rehefa nazavan'ny Carole Rakotondrainy be anahy izay atao amin'ny extra hoe fiainana rehefa any amin'ny hôpitaly ianao dia manao an'la fa rehefa maty ianao a dia manao la ts dia hatreto aloha izany ny échec voarina daholo e ohatrany côté perso no betsaka angamba ny tao anatin'ilay izy ny impacta ilay izy amin'ilay hoe ianao manao anazy dia verinamana ianao aloha voalohany indrindra satria ianao considéré ohatra ny adala dia tsisy mino anao ny olona e dia ohatrany rehetsarehetra manao zavatra ihany hoe tsisy mino anao ny olona e voalohany tsisy amin'ny voalohany olona contre anao daholo dia efa feo tsisy mivakiloanao dia mila manohy lalanao ianao a mba natanterahana an'ilay izy hoe mety io a fa tsy ray volana ny parcourant fianako mahatonga anahy tsy miabandonne satria nisy taona izany voaka tao amin'ny trano ray aman-dreny a niala tao a tsy mitondra na inona na inona fa sachet amin'ny roanjato ireny a dia akanjo kely a dia kaheako dia mbola mpianatra izaho tamin'io dia mipetraka tamina trano voamboarina dia tsisy vola tsisy inina noana maheno noana ianao maloto maheno mangatsiaka izany hoe tao anatin'izay fotoan'izay ilay teneniko voalohany teo hoe very namana satria raha nisy dimanjato isa ilay namana teo a dia anankiroa ihany no nijanona ndray ny teny hoe courage lesa tsy maintsy tafavoaka ela fa lalam-piainana eo dia ny anankiray nameana vola arivo ariary izay tamin'izany fotoan'izany arivo ariary izay navita anahy dimy andro izany hoe efa niainana izany ilay fotoana hoe tsisy sakafo eo a fa matory ianao dia rano mafana ny sotroana dia raha pitso indray vao miposaka io masoandro io dia efa misaotra ny ao ambony ianao mbola mena masoandro a dia misaotra ny ao ambony ianao mbola velona fa tsy maty tamin'ny alina dia ataoko hoe izay periode amin'ny fiainana izay ngamba ny tena forger tsara mihitsiny mafy tsara mihitsiny hoe rehefa tafavoaka amin'ity lavaka ity za a dia izay mitony eo a laniko e tsotra kely koa ilay izay tsy fimonomononana hoe mafy ilay fiainana mafy ilay fandrarahana dia hamora anazy fa mafy daholo io e fa izay mafy lahirana maliko an'izay fanontaniana izay araka ny teneniko teo hoe aiza ho aiza tsy orinasako vao voalohany fa nisy orinasa roa tao alohany tao amin'ilay tao alohany angamba ilay vie privé tsy miexiste mihitsiny tsisy vie sosialy totale mihitsiny ianao satria tsisy fotoana e tatio aoriana mba efa maivamaivana ilay izy izany hoe tsy manao 90 heures par semaine tsony fa eny e ataoko hoe telo volana angamba izay miezaka tsy manao an'ilay 90 heures par semaine tsony satria miasa dia fotoana ny anahy ohatrany hoe sabotsy maraina ny anahy réserveko hoan'ny zanako tsy ilay vadiko a fa ilay zanako dia miezaka mametraka tsikelikely amin'izay izany satria aleo miasa be miasa tsara dia mbola tanora toy izay rehefa antitrantitra izay vao hoe hamony tena be satisfaction personnelle quoi rehefa eo amin'ilay client rehefa ilay client no miteny anahy hoe merci nisy taona za mifanena tamina
olona niditra tao amin'ny aza ho aiza izay. Tadidiko tsara io olona io tamin'izany atelier kelikely izay ny anazy. Dia vao nanazava ny aza ho aiza izany dia tonga dia niditra izy. Mety amiko izy iny io. Dia niditra izy a, nandeha fotoana. Nifaniana tamiko ilay olona taty Antananarivo dia niteny anahy izy hoe teny an-dalana izany izaho dia nikilaksioneny. Dia izaho niteny hoe iza koary izany. Dia nanokatra varavarana izy teo izy hoe mekaro izy izany. Ah, ave anao io. Dia tsara ho aza ny fiaranao izany. Dia niteny anahy izy hoe nisy olona ny contact anay be dia be avy any ivelany niteny izy hoe on vous a trouvé dans un site bleu, misy W izay. Dia tao niditra nanao prise de contact dia lasa namatsy an'ilay olona any ivelany izy a. Dia izany hoe mandray anjara tao na dia ataoko hoe kely dia kely ohatran'izay tamin'ny anazy ary ny aiza ho aiza ny hoe nampafantatra ny activité any tamin'olo-kafa. Nisy fotoana izany niditra restaurant teto an-tanàna teto. Dia nahita client akoray, dia avy eo nahita client akoroa, telo, efatra, dimy. Ray latabatra zareo, ny andro amin'io amin'ny folo alina teo a, izaho mbola miasa. Dia efa avy eo lasa maromaro zareo teo tonga teo amin'ny 20 teo eo. Dia nanantona an'zareo izaho hoe ay ho anareo azafady amin'ilay terme, ay ho anareo fotoranahy fa nareo olona afakafantatra daholo. Dia namaly anahy zareo hoe non. Ianao izy izy natonga anay hifakafantatra daholo fa tsy fantatry tsy mifakafantatra izany izay. Dia izay zavatra izay a, tsy faninin'ny aiza ho aiza fa lasa mivadika réseau ilay aiza ho aiza. Dia izay miditra amin'ny aiza ho aiza izany dia lasa mifampiconsomme ny produit any indretra rehetra na mifampiconsomme service any entre an'zareo samby ao. Dia izaho nahafantatra an'izay sy nahita an'izay a, tato ilay izy no nitona hoe tsara ilay izy. Dia maheno an'ilay client sasany miteny koa hoe tsy nanenenany izay zavatra izay mahafaly. Anisan'ny motivation personnelle ko ny tanko hoe gasikara. Za zany mahita ny opportunité misy eto amintsika hoe be da be. Dia mahita ihany koa zaho hoe mahay ilay malagasy. Mahita ihany koa zaho hoe tafavoaky ity Madagasikara ity raha zao no mitohy. Faly zany mahita mpandraharaha vaovao. Faly zany mahita nandritra ny efa miasa anatin'ny aiza ho aiza io dia manao découverte koa ianao hoe ave misy orinasa manao an'izao, ave misy orinasa manao an'izao. Dia izay zavatra izay anisan'ny tena mamotive anahy hoe misy potentiel eto amintsika. Afaka fotoana fohy tokony tafavoaky ity nosy ity raha zao no mitohy. Raha rehefa mahay mirahina dia mahay mifampitsinjo dia izay. Fa anisan'ny tena mamotive anahy izany ilay hoe Madagasikara tsika mantsy zatra ny ambanimbaniana tao ohatrany hoe tsinotsinona izany nefa manana maizy azy ny malagasy. Dia indrindra fa mpandraharaha malagasy misy tena hoe manao zavatra tsara dia mila tohanana. Dia mahita an'ireo tanora manomboka mandraharaha, mahita tanora mandraharaha hoe 7-40 taona, 20 taona anisan'ny mahafaly. Fa ny tena mantsy nanangana ny orinasa voalohany ny 20 taona. Fa tsy mahafantatra an'izany atao hoe entrepreneur izany raha tsy tonga tato amin'ny extat tato. Ty toerana ity izany anisan'ny nampafantatra anahy an'izany atao hoe entrepreneur. Aive izany ilay entrepreneur? Fa ianao efa entrepreneur foana hatramin'izay. Ny amiko ny atao hoe succès a, ny fahaizanao miala an'ilay misurmonter olana anankiray. Ohatrany hoe midona amina, inona moa fiteny tanora anazy, midona amin'ny poteau e, dia mahay miala an'iny dia miakatra. Dia ny ataoko hoe succès koa ilay mandroso satria tsika mantsy be dia be mieritreritra hoe misy formule magique amina fandraharahana dia tonga dia ascenseur dia midy dia tonga dia fa araka ny tenenin'ny mpandraharaha anankiray izay koa tiako be ilay izy hoe tohatra daholo ilay izy e, dia miakatra maharitra tsirairay makamy. Dia izay succès.
amiko rehefa mandroso ianao. Facteur ana client à succès, tout ce qu'il code. À côté en zéa, on te naï mafrind, persévérance. Tati missi timian bien pour stérile d'attendre, on a tenu retourné. Tira en face trois avec un acraï moi, am naoula acraï. Quand tu m'as dit en juin, voilà manana tira d'attendre ma hiérie non, y insister nan ninjai. Aisant si vidéo, c'est le persévérance, si les miens abandonnent, aisant si option, les marne font maf pio, dita ita ifela les devait, hein, ça là, l'am n'en fait jamais, ça on a tenu envie de combattre, n'en laisse qu'à tourmas foutre ni à zanier non bonas de combattre, fan persévérance, t'es mille ans mais bien, c'est tu t'as cool et falité en taule, faire fanatant si à ton fan d'arrêter non ma tout mas non à ton accru de souffre non à ton accru de va non à nakraya, donc zanier non mille ans mieux nous sommes tiers, coucou non t'es de c'est line. Ça se marche nocturne zayan. Mantidena langamba de fama fata chave, tite itamarain azeza, sarsastra zane itananam nanjumaraine. Fa uz muza rosevi, entrepreneur à vampire, rifam nanjual zarose, votena actif à pédaol, de journée type quoi, isaklatsnel uz atumatur, nanjitanzetim tonaze. Zanwe ladia de fulatsnainian, de talatal, zavomatur. Na mieza ka tuli za ocha ni atinu le turmaso teni journée type ku fu de ravo fuza de fu mera kam ku ni ordinateur ko mazava waz ti ti mera fu mera kam ko de saka fu maraina de foka zamon petaka quantité na nexta zanwe tsilavitra de atom nexta. Je suis allé à la maison de la journée. Je suis allé à la maison de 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 la. Et en général, tu ne le trouves pas, tu vas toucher des cordes. Ça ne veut pas dire que tu ne vas pas faire ça. Femme, mentir, non, non, tu ne vas pas être trop poé. Tu es mieux à faire un journée normale, tu es normal, tu es normal. Tu es entrepreneur normal. Si je coupe beaucoup, je ne sais pas normal. C'est normal. Et vous m'avez dit, mais en plein levé, en jarat, à Madagascar, t'es à Talapé, non? T'es, t'es que t'es né en tanoura à l'effé. Si ça va être saigné, à l'effé. Rayan, j'ai une tanoura, y a un jour là, t'es né en azoué, en ouan à neuf, t'en vaut mon oumka. T'es, si c'est. Alors, il y a un tas de personnes qui ont été en train de se faire. Madagascar, il y a un tas de personnes qui ont été en train de se faire. Il y a un tas de personnes qui ont été en train de se faire. Il y a un tas de personnes qui ont été en train de se faire. Il y a un tas de personnes qui ont été en train de se faire.
dia tinao le izy dia ataovy rehefa tsy tinao le izy dia tetavy le tinao dia mila persévérance c'est moi zay afaka jerena amin'ny dictionnaire na amin'ny internet fa io ngamba tena mideterminé anazy tsisy orinasa hoe vao nanomboka zany dia tonga dia miainga dia ohatran'izay koa ny zavatra ataonao hoe atombo io a fa ianao tonga ety tsy anao n'importe quoi ozany olona zay azafady fa mety masitsika le teny zay moa mety amin'ny rehetsarehetra mila manana nalana vavy satria madagasikara kasikara kombany atao madagasikara tikitohanana hoe le vita malagasy aza manaiky ambambanina dia indrindra fa mbola mafisika any satria ny tena moa amin'ny resaka teknôlôjia vaovao zany eo amin'ny resaka développement informatique sy ny création site internet application mobile sy ny ambony a eo ny sehatra fantatro dia tikitenenina ho an'zareo zay ao anatiny io a sy indrindra koa zareo any amin'ny robotika any a aza manaiky ambambanin' la vazaha fa tsy hoe vazaha dia mahay toyny ny asanao koa tsy voatery hoe atya madagasikara ianao dia tokony ianao tarifa madagasikara ianao fa ny asanao tsy voafehan'ny resaka hoe géographika na toerana misy anao fa compétence le resaka zany hoe oky zay le oui monsieur e rehefa tsy mety le izy dia vazabena pa toujours raison ho an'izay miara-miasa amin'ny vahiny sy ny eto amintsika eto ihany za manohana manokana ny gasy anatin'ny teknôlôjia vaovao hoe mahay le rony e ary mahay le rony matetika tsy azon'ny olona le izy akaiky kely ary zao hoe raha manao resaka développement ianao eto madagasikara développement web dia ozon'ny olona hoe opérateur de saisie zany fa teny hoe tsisy rahainao an'izany e fa ataovy ihany io dia aza mihaino vavan'olona fa fiainanao io a ataovy a dia rehefa manao zavatra ianao dia ataovy tsara be le izy dia mety irao amin'ny aiza ho aiza efa eo Corban œuvre dans tout ce qui est conseil RH, formation, coaching, mentoring des startups et externalisation de paie. Nous pouvons aussi vous aider dans l'élaboration de business models et de business plans. Si vous avez des projets de vidéo marketing, nous pouvons également vous offrir nos services.